Zay, mazava amin'lah soa zay Daddy a. Eh. Dia mianatra tsara fa mariniriny izay ny fagnadinana, indrindra regny matière de base regny dia ianaro soa. Afaka magnome cours gratuit anao aty an-dragno aho raha ohatra mazoto ianao. Eh, misaotra rô madama. Zay fa roso ndraiky aho aloha. Hay, ina kay ry mameky anao ina? Ary ialahy tena mahafinaritra anahy. Nahoana kay raha mba mihainina aty fa ramose koa ny ratsy teo fa nandeha nanao tournée. Sady manahirana, manahirana rô zao resaka zao madama. Sa misy manahirana zao? Ah, resaka sarotra rô zao madama. Moa sa tian'lahy io? Ah, roso ndraiky rô aho madama. Dia tena sa tian'lahy mihitsy aho zany. Dia izay izany mba valin'ny fagnampiako an'lah? Ndao ary moa. Ndao fa tsy magnahy. Eh, mandra-pihaogno. Eny ary. Azafady rô madama fa mba misy raha tiako hanontaniana anao. Raha ina? Tsy izany fa zendana aho madama fa ratsy be ny naotiko tamin'ny examen nefa ny raha natoronao anahy ihany iny ro nadikako tamin'ny feuille-ko. Efa fantako ny note nomeko anao fa deux sur 20. Sao dia mba tsy nijerenao soa ny. Mahita ny masoko hono tsy hitako an'iny. Fa inona kay ro antony mahatonga an'izao madama? Ratsy ny note omenao anahy tagny andragno aho dia ratsy koa ny note omeko anao. Mazava? Sao dia mba tsy rariny ro zao madama? Inona no tsy maharariny an'izany? Ko raha tsy misy ifandraisany anie ro ny raha aty an-dakilasy. Non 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 misy ifandraisany tsara mihitsy. Raha manaiky ny hiaraka amiko ianao an, dia ho hitanao fa ho tsara ny note-nao. An? Dia inona izany ro tena tianao tarognina? Aza mba eritreretina mihitsy hoe Madame Eulalie no hanome hanome note tsara anao mandra-pialanao amin'ity sekoly ity. Fa raha miaraka aminy kosa ianao dia ho hitanao tsara. Dia izay ve ny teninao farany? Izay ny teniko dia aleo mandeha. Mandany andro anah fahatany. Mandrebireby. Sh. Azafady monsieur Tale. Ah, raha manao ino eto miaraka amin'ny firy ty? Ah, tsy izany monsieur Tale fa misy resaka mba tiako hatao aminao maika be. Maika be amin'izao amin'izao fotoana izao? Mila fagnampiana monsieur Tale. Fa misy ina? Managna olana ato an-dakilasy aho. Fa misy ina hoa? Hein? Tsy izany fa ratsy be ny naotiko monsieur Tale. Samy mianatra lah matoa ratsy naoty sahala amin'ity. Mba jereonao. Zao ve dia mba ho rariny monsieur Tale. Akory azoko fagnampiana amin'ity ina fa samy mianatra lesy lah zany. Nataon'ny madame Eulalie ratsy be ny naotiko. Inona na ratsy naotin'ny lahy ina? Hein? Raha efa tena mba nianatra soa raha nampianarin'ny madama mihitsy ro nampodiko nadika tato amin'ny faheko tato. Ny lesona natoro ro nadika? Tsy izany moko fa magnadalana ahy moko i. Ze taritary boa elah fa. Tena mba angoso monsieur tale. Lagy ty. De sisa nagneky anazy aho de tena sa homeny note soa mihitsy hoe ah le kiamivina le kiamivina le vao sa magneky anazy mihitsy. Ampio aho monsieur tale. Bon, tsy ho vita vetivety eto resaka zay fa ndao. Ndao any amin'ny birao manao anazy fa sa sahy atao eto zao. Ndao. Saotra monsieur tale. Ndao. Mandrosoa aloha madama. Ah! Mahafinaritra leka izay tragnon'lah izay. Aia rô madama raha Mahay mandamindamina. Tragnona tovolahy. Ah! Raha tsy misy seza aminay ato madama. Ah, vao mainka soa. Toko tsy magnahy mipetraka eto. Ah, tsy magnahy. Miala tsiny rô madama fa dia Ah. nagnafatra anao aty an-drano. Sa misy ina? Kay dia raha nagneky hiaraka aminahy ihany ialahy tena mila fila be sahala amin'iny. Ao fa manomboka izao a, dia ataoko soa be naotin'lah. Ilaky naoty ratsy nampitomagny an'lah tamaragny igny, hamboariko igny fa aza matasa. Zay? Ee, chance anao rô madama. Ee, ataovy hoe Lalie moa a. Ee rô Lalie. Nahoana kay lah ko raha fa havana? A? Aa. Tsy hanendriko ny trano. A? Ay, ramose ô! Ramose tale. Ramose tale marina. Afa-baraka aho. Ka izao no anaovanao mpianatra zao madame Eulalie a! Mifona roa ramose. Tena mifanetry be ny firenena ao ty. Mifona ramose ô! Afa-baraka rehefa tasolo samy asa koa. Eny manko ty ny taratasy fandroahana anao. Zay, nahazo deux sur 20. Vehivavy lehibe misary adala fahatany. Mifona ramose. Afa-baraka rehefa tasolo samy asa koa. Mahalala an'izany ihany aho kosa ny fagnahy natao soa. Ao fa ataoko aby zay. Allez!